Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 13 novambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 14 novambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny taolan'ny aro, andrahoina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Farafangana ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra, hahatratra 2,3 metatra manakaiky ny taolan'ny aro. Taolan'ny aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho lalovan'orana tandrifindrahona ny takariva. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Adin'ny-mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifindrahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifindrahona mitsitokotoko ny vao maraina ny any atsimon'ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. Ny any an-kafa, ho avy atsinanana ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ary ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.